Jehovah no eriko sy apingako. Izy no nitoky ny foko ka vovonjy de ny falo ny foko ka ny irako no iderako azy. Zany tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 7:20 andiny fahavito zany ny arabako antsika rehetra. Ie, mety gagangamba ianao iny zany apinga zany. Ie, zany apinga zany de fitaovana hoentina fiarovana rehefa miady. Ina ty tenin'Andriamanitra tenenina? Ty tenin'Andriamanitra tenenina hoe Jehovah no miaro protecteur amin'ny zavatra rehetrarehetra mety ho tranga dia Andriamanitra no miaro de falo foko satria matoky an'Andriamanitra satria izy afaka miaro amin'ny zavatra ratsy rehetrarehetra. Ary zay indrindra rakizy no hitantarako anao tantara anankiray androany zavatra nitranga tany Afrika. Ity tantara ity any Afrika any misy karazana biby be dia be any anaty ala any. Misy amin'ireny tena biby mazika ary biby tena mihinana olona mihitsy ny ary angambany reny biby reny. De indray andro nisy zazalahy anankiray zay tany Afrika nandeha tany anaty ala izy ny zavatra nataony de rehefa andeha hody iverina izy ny anaran'io zazalahy io de antsoina hoe Yombo. De rehefa nandeha zany Yombo andeha hody am'izay izy de taitra be izy satria nanino nisy biby nitsorika be ohatran'izay de angamba niny biby nareny fofoko izy de lasa nandeha nitsoka anakany. Girafe angamba ny anaran'le biby anankiray iny de tampotampoka teo nitodika izy nahita liona izy teo amin'ny 30 metatra teo akaikiny teo le izy. Niratra be amin'ny masony na tahotra Yombo. Rehefa natahotra Yombo lasa ingany izy niazakazaka nianika teny ambony hazo izy. Rehefa teny ambony hazo izy nangovotra be le liona na anenjika anazy de nisaotisaoty teo akaikiny teo le liona anenjika azy angamba hinana anazy angamba tena zay mihitsy ny tanjon'le liona. Teo am'izay rakizy hinana ataony Yombo. Yombo tena mpivavaka ary tena tia an'Andriamanitra. Ary tamin'ity fotoana ity izy niantso an'Andriamanitra am'izay hoe Andriamanitra vonjeo fa tena tadinana anaty liona ity. Andriamanitra apio fa le liona nefa rakizy tsy nety niala teo adiny ray adiny roa adiny telo me manomboka me alina ny andro. Teo izy niteny Andriamanitra ianao angena anampy an'i Daniela tamin'ny Daniela tao anaty lavaky liona tena nakombona ny vavan'ny liona ianao. Zany Andriamanitra mivavaka aminao koa de inona zany no ataoko eto zany. Tena malahelo Andriamanitra apio manokan'Andriamanitra. Fa le liona rakizy tsy netsika teo mihitsiny. Andriamanitra manana fomba fiasany izy ndraindray tena tsy haitsika mihitsy le ohatriny ahoana. Fa tamin'ity fotoana ity tsy nisy zavatra hitany Yombo mihitsy hoe ahoana ary ny famonjen'Andriamanitra. Alina ihany ny andro natory le liona mitsanina teo ambany hazo teo niandry anazy teo. Ozy izy ngamba le liona rehefa taitra eto hitony sakafoko fa tsy maintsy hohaniko ito androany. Yombo natoky an'Andriamanitra nefa ozy izy Andriamanitra matoky anao hafamina fa nampiay anao. De natory ihany koa rakizy Yombo. Raiko tory izy de raiko tory izy de raiko tory izy teo ambony hazo tao. De nanomboka natory izy de nanomboka nareo ngamba efa mahita le rehefa tena raiko tory eny de manao an'izao de manao an'izao tampotampoka teo rakizy nenjery Yombo. Nenjera aveny ambony hazo Yombo fa inona nitranga nitotona teo ambon'le liona izy rehefa nitotona teo ambony kibon'ny liona izy taitra be le liona tonga de lasa nitsoka le liona fa natahotra be hoe inona zany lasa nitsoka lasa nitsoka lasa nitsoka. Yombo kosa taitra be izy de mifoy izy de taitra be izy de inona zavatra hita liona nandeha nitsoka de gaga izy hoe wayo lasa nitsoka le liona. Tena nisaotra an'Andriamanitra izy. Zay zany zavatra tian'Andriamanitra atao ho famonjena ny Yombo. Ndraindray zavatra tsy takatry ny saitsika. Ndraindray zavatra tena hoe ahoana ary ny fomba ataon'Andriamanitra hamonjena anahy.
aika zay fomba namonjen'Andriamanitra azy de faly eo ambona de afaka nandeha nody tany an-tranony amin'izay satria novonjen'Andriamanitra. Tena afavitsy fomba fiasan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Indraindray famonjen'Andriamanitra atsika tena mahagaga mihitsy ary zavatra tsy eritreretin'ny saitsika. Ianao ihany koa de tadidio zao Andriamanitra nge afaka mamonjy ianao indraindray ianao mety miandry ela be eo ahoana ary fomba ataon'Andriamanitra amonjena aza eritreretiny zany fa Andriamanitra manana fomba amonjen'ny olona tsiraray avy. Inona zao ny olanao, inona zao ny zavatra manahirana anao, tadidio fa Andriamanitra manana fomba fiasa mahagaga afaka amonjena anao ary zavatra tsy eritreretinao mihitsy hoe ahoana koa ny eritreretany eo ambony zany hoe menjera veny ambony eny izy raikitory de mitotona eo akibon'ny liona, totona mahafinaritra be satria akibon'ny liona tsy maninona raha mitotona tamintany zao izy mety narary fa teo akibon'ny liona izy de sady tsy marary no lasa mitsoka le liona. De mahagaga ny fomba fiasan'Andriamanitra. Ianao koa misy zavatra mahagaga ohatrany tian'Andriamanitra amonjena anao fa matokia azy ianao. Tadidinao ve ny tenin'Andriamanitra lazaiko anao tany amin'ny voalohany? Tadidio fa Andriamanitra no hery sy ampinga ary izy no itokin'ny fo ka voavonjy de nifaly ny foko ka ny hirako no hiterako azy. De andaontsika hifaly izy ohatran'Andriamanitra fa mino fa tsika rehetra ihany koa de anaovan'Andriamanitra famonjena mahagaga. Tahin'Andriamanitra daholo tsika rehetra amin'ny manaraka indray de loma daholo.